Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 24 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny larobia 25 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,7 metatra manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana any atsimon'i Vohemar. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana na avaratra kosa any Ankafy ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora manakaiky an'i Mahanoro. Hadinim-panonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra noho ny alon-drano madinika avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora ny amin'ny tendrony atsimo. Ho avy avaratra ny Ankafy ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadinim-panonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora, fa hiovaova kosa manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,7 metatra any amin'ny tapany atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy avaratra andrefana ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadinim-panonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsinanana kosa ny maraina ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hadinim-panonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny amin'ny ankapobeny ny ranomasina, hahavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina any amin'ny tendrony avaratra sy manakaiky an'i Antsohihy ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny manodidina an'i Nosy Be ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny nahadinim-panonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 4,8 metatra.